Itsa yo mireo vovotapatapan kusen lesika azay hinangan nangun ni namana avula sura felson tamniti androaniti. Taurindreny savorovoro sy fanombana matetim-pitranga anatin'ny campus universitaire ireny tena indray fanapa-kevitra. Ny ministera ny fampianarana ambony sy fikaroana siantifika favorara ny fanaovana hetsika rehetra fanaon'ny mpianatra hatranay ny andraisana ny mpianatra vaovao na ny bizutage. Azo atao kosa ny hetsika izay ikambarany rehetra tsy misy ny fivozana firazanana, fiaviana, fokona koa fampisehoana kolontsaina mahamalagasy. Ny hetsika ara-tsosialy sy ny kolontsaina ary ara-panatanjahantena rehetra izay tia ny fikambanan'ny mpianatra tao dia tsy maintsy mahazo alalana miloa avy amin'ny filohan'ny oniversite na ny talia jeneraly ny IST. Nisy tavoangana gazy nipoaka tao amin'ny trano iray andalam-panamboarana tao amin'ny vokotany Mangarano parcelle 1147 atao Tomasina ka olona roa no naratra vokatra izany. Raha ny filazan'ny ben'ny tanànan'ny Tomasina dia nisy nanariny ny tavoangy ka niteraka ny fipoahana. Tonga ara-potoana moa ny sampanam-pamonjovoina CUT namony ny afo ary namoaka ireo gazy ambiny sy miisa 70 tao anatin'ity trano ity. Notomandry omaly sy atatsy la réunion i maître Mamra Dilfe mpisolovava rehefa nirotsaka ho kandida filohan'ny repoblikista tamin'ny taona 8/18 teo amin'ny anaran'ny antoko RDS na roso an'ny demokrasia sosialy. Niverina ny aladeo ny carnaval la Rio de Janeiro rehefa niato nandritry ny taona maro noho ny COVID-19. Fety isan'ny manintona mpizahantany maro any Brezily izy ity ny 15 febroary izao voahifarany ity carnaval goavana ity.